Nanatanteraka asa tanamaso teny amin'ny hôpitaly miaramila soavinandriana ny avy amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena. Ny ministra jeneraly Rakotoarjaona Josoa dia nirotsaka nandray anjara tamin'izany. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarjaona. Nanatanteraka asa tanamaro teny amin'ny hôpitaly miaramila soavinandriana ny avy amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena. Nosoritan'ny ministra jeneraly Rakotoarjaona Josoa. Fatafiditra ao anatin'ny fanabeazana ny fanadiovana toy izao. Fanometanana na le tanamaro. Maninona moa ny manao an'izany satria ny olona rehetrarehetra na ny tena azy tsy misy miseho hoe manana ny marina eto na tena manana ny diso fa ny fanabe. Dia ao anatin'ny fanabeazana, fanabeazana ny olona amin'ny fahadiovana ao anatin'ny velon'ny fahefatra izay raha fantatrantsika tsara. Eo ihany koa ny velon'ny fahadimy dia ny fahasalamana zany indrindra indrindra antsika ato anatin'ity hôpitaly miaramila tia. Dia fikambanana izany rehetrarehetrarehetra izany a beazina ny olona ahay manadio a ahay miara-miasa indrindraindrindra mba hisian'ny fanondanan'ny fiarahamonina marindra tsara. Fantatrantsika tsara fa ny fahadiovana ohatrantsika rehetrarehetra zao vao manomboka ny fo avaom-pandrina ianao dia fahadiovan'ny tena tsirairay, fahadiovan'ny ao anaty efitranony tsirairay, fahadiovan'ny trano. Dia raha hitarina hitariny izay a ny firena iray manontolo mihitsy izany ny tokony adio raha samy manana ny le fanabeazana nampianarina antsika tany amin'ny garabola ohatra ny fitenenana izay efa elaela ihany izay dia io fanadiovana io a tokony tsy hifampitenenana ary tsy mila vola ny fanadiovana fa toetsaina no ilaina. Izany rehetrarehetra izany a ho dia mieritreritrantsika hoe tsy mifandringotra amin'ny velon'ny voalohany izany fa ao daholo ihany iny moa ny tena ntsika miaramila antsika polisy antsika zandarma fa ny fitambaran'izany rehetrarehetra izany a dia mifandraika daholo amin'ny resaka filaminana. Rehefa madio ny toerana misy anao, rehefa madio ny toenanao, rehefa madio ny zavatra manodidina antsika dia misy foana ny fahafinaretan'ny saina aloha voalohany ary rehefa milamina ny saina tsy mitarika antsika anao anitseroa indrindra indrindra anao an'ilay zavatra tsy dia tsara loatra eo fiarahamonina ka mahatonga ny sasany boriko ilay ataontsika hoe tsy mahatahotody ny farany dia manjary tsy mampirindra ny fiarahamonina. Dia izay izany nahatonga antsika rehetrarehetra eo a anao an'ity asa tanamaro ity androany indrindra. Mandrisika ary miantso ny tsirairay ho tia fahadiovana ny ao amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena. Nanamafy ny tompona andraikitry ny hôpitaly Omi fa zava-dehibe ny fisian'ny hetsika fanadiovana toy izao. Tranjanitra satria mampihena ny tany fidira mikraoba any amin'ny marary. Izao natao izao dia ny aty ivelan'ny hôpitaly fa ny eto anivon'ny hôpitaly ihany koa dia efa manao an'izany hetsiky ny fahadiovana izany any anatin'ny sampam-pitsaboana tsirairay izay misy an'izay akaikin'ny marary. Ny antony izany dia mba hampihena ny laintsontsika hoe infection any amin'ny marary satria fantatrantsika tsara fa misy ny marary didina, misy ny marary marefo any amin'ny réanimation ohatra na any amin'ny urgence marefo izy ireny dia mbola andaira mikraoba. Dia ny fitsaboana voalohany ankoatra ny fanafody dia ny fahadiovana. Nomarihan'ny teo anivon'ny Omi fa ny aretin'ny taovam-pisefoana sy ny ratra vokatry ny loza samihafa no tena aretina betsaka raisina eto amin'ity toeram-pitsaboana ity amin'izao fotoana izao.